aiza aza ny manjo ny sasany. Ny mitoetra ao amin'ny fierena izay ny Avo Indrindra dia monina eo ambanin'ny aloky ny Tsitoha. Izaho hilaza amin'i Jehovah hoe, Fialofako sy batery fiarovana ho ahy izy, ary Andriamanitro izay itokiako. Fa izy no hanafaka anao amin'ny fandriky ny mpihaza sy ny areti-mandoza. Ny volon'elany no anaronany anao ary eo ambanin'ny elany no ialofanao. Ho ampinga kely sy ampinga lehibe ny fahamarinany. Tsy hatahotra ny horohoro noho ny alina ianao, na ny zanan-tsipìka manidina noho ny andro, na ny areti-mandringana mandeha amin'ny maizina, na ny fandringanana mandripaka amin'ny mitataovovonana. Na dia isarivo aza lavo eo anilanao, sy 1000 eo ankavananao, dia tsy hihatra aminao izany. Hijery maso fotsiny ianao, ka ho hitanao ny hamaliana ny ratsy fanahy. Satria hoy ianao, Jehovah ô, ianao no aroko, sady nataonao hoe fonenanao ny Avo Indrindra, dia tsy hisy loza hanjo anao, na aretina hanakaiky ny lainao. Fa Izy handidy ny anjeliny aminao, mba hiaro anao eny amin'izay rehetra alehanao. Eny an-tanany no hitondran'ireo anao, fandrao ho tafintohina amin'ny vato ny tongotrao. Ny liona masiaka sy ny vipera ho diavinao, ny liona tanora sy ny menarana no ho hitsahinao. Satria izao no niraketan'ny fitiavany, dia hamonjy azy aho. Hanandratra azy ho any amin'ny avo aho, satria mahalala ny anarako izy. Hiantso ahy izy, dia hamaly azy aho. Ho eny aminy aho raha ory izy. Hamonjy sy hanome voninahitra azy aho. Ho voakisako faha ela velona izy, ary hasehoko azy ny famonjeko.